tonga eto amin'ity fangonona tsara ty indray a tompoko anazavanareo ny civilisation malagasy nandalo teto Madagasikara. Tsy izy zany fa reo le fanazavana ny isalava. Voalaza tamin'ny fangonona tsara rehefa nataoko teo aloha moa zany hoe misy fanazavana. Indro anazavana zany aminareo. Ny isalava dia andraisika tamin'ny fanasan'andro arabo izay fandalovan'ny civilisation eran'izao tontolo izao. Tsy Madagasikara rery ihany nandray an'izany fa firenena rehetra eran-tany dia nandray an'izany daholo satria izay ny fandrosoana tamin'izany fotoana izany. Koa anisan'izany manahaka an'izany koa tsika malagasy. Ka indro azavako amintsika zany atao hoe isalava. Satria betsaka ny reo betsaka ny manova, betsaka ny milaza fa samy manana ny maha izy azy nefa kosa za zay mitantara aminareo dia tsy mamorona fa tantara niseho teto amin'ny firenena. Tantara niseho teto ambonin'ny tany zany zavatra lazaiko sy ambarako aminareo zany. Ka zany indro anazava ny isalava. Isalava dia fanontona ny toninandro amin'ny malagasy. Atao anatin'izany nahitana antsika ny taom-baovao malagasy izay nankalazantsika teo vao herinandro lasa izay. Ka indro anazava an'izany sy amelabelatra aminareo amin'izany. Isalava dia manambara an'ireo andro 12 fanisan'andro malagasy zany. Dia tsy iza fa ny alamady, adoro, ajozy, asorotany, alasaty, asimboly, adomizana, alakarabo, alakosy, adijady, adalo, arotsy. Reo ny 12 tompoko. Ka noho izany dia indro azavako aminareo izy. Mampisehoko aminareo ny fanazavana izay misy ny sandany ary misy ny maha izy azy zany fanisan'andro malagasy zany. Io ndro ary hitanareo amin'ny sary. Io amin'ny sary dia misy zorony efatra. Ao amin'ny fanjora efatra dia isaky ny zorony efatra no misy ny reniandro. Dia tsy izy zany fa ny alamady, ny asorotany, ny adomizana ary ny adijady. Reo no atao hoe reniandro. Ary ny reniandro dia mizara telo. Zanak'andro kosa dia reo anelanelany: adoro, adizozy, alasaty, asimboly, alakarabo, alakosy, adalo, alotsy. Zany ny zanak'andro tompoko. Ary hitanareo amin'izany ary fa manambara sy manana ny maha izy azy tokoa zany fanisan'andro malagasy zany fa tsy mamitaka akory. Satria ny antony dia izao: reo andro 12 reo dia misy ny ataony hoe sandany, valeur nozy ny vazaha. Ka ilay sandany io no atao hoe afo, tany, rano, rivotra. Afo, tany, rano, rivotra. Io manko ny malagasy fa iny raha tonga ny civilisation nentin'ny arabo dia nitondra an'izany izy amin'ny anarany fa nadikatsika amin'ny teny gasy amin'ny mahazoantsika amin'ny teny malagasy nanaovana azy. Nefa dia nasiantsika malagasy sandany izy, valeur nozy ny vazaha. Zay hoe afo, tany, rano, rivotra. Tarigetra sy ny fisainana malagasy manko dia nilaza hoe raha nanao zanahary ozy izy dia nanao ny afo aloha, ary rehefa nanao ny afo izy dia nanao ny tany. Tsy nety nefa za fa tsy tonga lafatra dia nanao ny rano. Tonga daholo reo telo reo nefa tsy tonga lafatra ny zavaboary dia izay izy vao nanao ny rivotra. Izay no nahatonga ny hoe afo, tany, rano, rivotra. Ka reo afo, tany, rano, rivotra reo rehefa jerevana ny diam-panorona ny isalava dia manambara mihitsy fa raha ohatra zao hoe afo dia fanohitra aminy rano. Zany hoe ny alamady dia fanohitra amin'ny adomizana satria rano. Hitanao fanity tsara mihitsy fa tsy mifamitaka. Ary takan'izany koa ny adoro tsy mifamitaka. Tonga dia mandria manitsy amin'ny toerana fanohitra aminy. Izany daholo izy rehetra. Fa misy manko mpanao isa fohy io izy ny sasany dia manao hoe afo, tany, rivotra, rano. Kanefa rehefa atao ny diam-panorona dia mifandrisy zany tompoko tsy mifaniraka amin'ny telo izy. Ary zany ny manamarina fa ny isalava dia manana ny maha izy azy ary tena mitory nyzany fotoana zany. Amin'ny isa koa raha mijery ny ora dia misy ora. Raha ny alamady zao dia amin'ny 9 ora maraina, dia adoro amin'ny 7 ora maraina izay hitanareo soratra amin'ny io diam-panorona io. Ka reny ora reny dia azo entina amboarina na andrindrana ny zavatra rehetra atao. Ohatra zao raha manao zavatra mahery ianao na haniny zavatra dia mba ohatra ianao miditra any amin'ny alakosy ohatra. Dia rehefa mialakosy ianao dia ny ora ny alakosy no alainao dia mba mandeha sy manao an'izany. Tianao marena tompoko fa ny andro malagasy dia manana maha izy azy. Ary reo sandany rehetra zao izay voalaza aminareo reo
dia misy ny dikany a ary misy ny maizy azy tsara daholo fa iny raha nanao ny almanaka malagasy taona maro zay dia ohatrany nitorona sy teritra ny mpanandro sasany tamin'izany fotoana zany satria tamin'ny almanaka dia tsisy nanazava sy nanao an'izany afo tany ranorivotra zany nanoratra an'izany hoe nampiarina an'izany hoe afo tany ranorivotra taloha manko dia tsisy afa-tsy ny mpanandro ihany ny mahalala an'izany nefa fananinana atao mba alalan'ny olona tsiraray a zavatra tokony ataony so izy makany amin'ny mpanandro nefa zavatra mifanohitra aminy ny zavatra izy teo manko ny boky sy ny fanazavana ho tompoko dia takan'ny zavatra atao omaniny takan'ny anao any amin'ny dokotera raha voniny sery ianao a dia tsy mety misotro rano mafana kely na manao akanjo mafana zay mba makany amin'ny dokotera zay le fahalalana manohona ny dokotera ary tia koa takan'izany raha makany amin'ny mpanandro anao a dia tsara sy rariny loatra raha mahita ny mahalalany hoe mba afo tany ranorivotra na alamady atao raha josy zay no nahatonga ny fanazavana nataoko teo amin'ny fangoronana tsaramaso samihafa tao ka ny fanazavana toninandro tao koa dia manana maizy azy ary tena manana ny sandany mihitsy izany indrindra fa amintsika malagasy ny almanaka malagasy dia tsorika ty milaza aminareo fa tsorika milaza aminareo fa izahoko dia nanohitra ny almanaka malagasy ary nataoko tamin'ny teny frantsay zany ary nisy ny amerikanina koa raha mandray azy dia gaka sy talanjo izy tompoko raha mampiasa sy mampiana an'izany zany akoa tsy manakana ny fahalalanao ny zavatra hafa ataonao fa mba manana ny maizy azy satria fanodrandrana ny toninandro zany hitanao am'izany ara fa fanodranana ny toninandro malagasy raha ohatra mijery ny andro nahaterahan'le olona fotsiny sy ny ora dia afaka manazava sy manatosa ary manambara ny olona tsirairay amin'ny zava-misy maizy azy misy ny lasa milaza hoe fanompotsapy zany tsy hitopoko tsy fanompotsapy velively ny fanazavana satria efa nataon'Andriamanitra ho atsika izany zavatra zany a mba azotsika mandrindra sy manatsara azy eo amin'ny fiainana satria raha ohatra araky ny mahakristianina moa dia sasany raha milaza hoe tsy mifanaraka amin'ny fivavahanay ny almanaka ka tsy afaka mijery zavatra fahadisoany zany toko satria namoana iny almanaka dia boky fanazavana fa tsy fivavahana akory noho izany tsy ho zany velively ary io tonga amin'le tenintsika malagasy manao hoe zay velona na mihinana ianao na tsy mihinana dia hoan'ny tompo ho an'Andriamanitra daholo ihany zany na nijery na tsy nijery na mampiasa na tsy mampiasa fa sainga ny fampiasana azy dia ny fampiasana ny fanisan'andro na ny almanaka malagasy a dia tolo-janary ny meny atsika satria na dia nitenintsika isan'andro raha miteny hoe manajana ianao sy ny reninao mba maro andro anao amin'ny tany zay omeny Jehovahandriamanitra anao ka ny tany zay omeny Jehovahandriamanitra anao tompoko dia Madagasikara tsy tany amin'ny toeran-kafa kosa Madagasikara ka noho izany a mendrika sy dia raina tokoa ny mba manaja ny zavatra petraka eto Madagasikara na fombo zany na fiatsika zany na ny toerana zany na ny zavaboary zany na ny zavatra rehetra vita eto Madagasikara dia mendrika sy tokony ho azaitsika tsirairay aby tokoa zany zavatra zany satria samy manana ny maizy azy ka raha ohatra mampilaza ny sasany hoe ny fanisan'andro dia ohatra ny fanompotsapy diso zany toko tsy fanompotsapy velively fa taka amin'ny boky rehetra ihany ary fampalalana ny zava-misy fampalalana ny zavatra miseho ka izany nahatongako anazava amintsika amin'izany rehetrarehetra zany ary ireo samy manany tonga amin'le teny malagasy manao hoe sakamalao sy avoso samy manany ny anitra ho azy ka noho izany a tsy hitako zay an'letsika n'izany soatoavina malagasy zany zavatra tena nahagaga sy nahatalanjona indrindra nefa tamin'ity fanisan'andro malagasy ity tompoko raha ny filazana ny taom-baovao malagasy dia na dia ny akademia malagasy ary dia nakasitraka ny fisian'ny taom-baovao malagasy volana mars zay tsy mifanaraka amin'ny tantarany malagasy fa nga dia tsy nahalala ny civilisation malagasy zareo tao amin'ny kolotsaina malagasy dia manao an'izany zavatra mahampalahelo sady mahamenatra toko ka izay mba izoko za koa tsy hoe manamaro tena tsy toko fa ny tantara kosa oka tsy kosehina ny zava-misy teo amin'ny firenena oko azainy fa raha tiatsika ny androso a dia tsy maintsy manjoro manaja ny anjara toerana sy ny zavatra misy eto amin'ny tanytsika isika ka noho izany tompoko dia efa voavelabelako taminareo zava-misy voavelambarabaraky taminareo a ny fihaony zany zavatra zany ary tiako milaza aminareo fa ny fanisan'andro malagasy a dia tena mitombona ary manana maizy azy
satria za zay miteny aminareo zao dia nisy amerikanina nanaraka ny toala manahaka io dia gaga sy talanjona mihitsy izy raha nahitany fizotrany zavatra rehetra atao na fandritrany zavatra rehetra na nytany tampoka fa izy nareo malagasy nytao manana za betsaka ny firenena nalehako iran'izao tontolo zao nefa ny hafa mihitsy ozy izy fahitako ny civilisation nananareo zany raha araky ny tompotrano io nijerevana satria le mandeha olona mpanan-karena io tonga tamiko manontany tamiko io satria anao mba mijery zany dia mba jerevako ny zanako dia nijery azy a ary fa nijerevako mananjanaka vavy anakiroa izy ny anakiray a 5 taona ary ny anakiray raiky amby 20 taona dia niteny izy hoe tena sahirana mihitsy amindreo zanakireo izy fa tsy hitako zay zao io rangaha io atao hoe miliardera ny lazana azy fa reo zanany a tsy sinina vitany fa milalao sy manao zavatra maro samihafa amin'ny fiainana dia miteny tamiko toy zara ny daty naterahany dia efa nijerevako toko ny daty naterahany dia zao no nataoko taminy miteny tsotra fotsiny satria tamin'ny tononandro nijerevana azy zao fotsiny nataoko aminy reo zanako reo a dia atsofy araka mipetraka eo ambony latabatra dia toroy aminy hoe ianareo manana andraikitra ireo manana didy eo amin'ny fianakaviana dia anjaranareo zay tianareo fa zao oko hotandremanareo raha vera mipetraka eo ambony vilia eo ambony latabatra na vilia mipetraka eo ambony latabatra mba tandremanareo mba tsy hovaky mba ho simba zay no angatahako aminareo fa tsy maninona zay tianareo atao na piariny zay taoko natsony ny zanany zay fotsiny nataony fa tsy niteny tsony izy satria miteny mikaroka nalaina psychiatre nalaina nyzao rehetra natao tsy hita zay nanaovana le zanaka tsy niova mihitsy nefa rehefa natsonika nataony zay fotoana zay tamin'ny andro nitondrona dia tsoky taminareo toko afaka roa volana teorina niatso telefony hoe niova ny zanany ary reo zanany reo no sady niova lasa mitondra lehibe ny orinasa nananana ka nytiako marina aminareo toko dia tsika manana ny maizy atsika ko ka mba ho raisina anana ny maizy atsika koa tsika fa tsy ary zany koa tsy milazany hoe fanompotsy tsy tompo tsy fanompotsapy velively zany fa samy manana ny maizy azy ka raha ny fanompotsapy tsy ho zany fa zao fa mandinika eritrereto ary dinio fa izany no nahatonga atsika ohatra koa omeko anareo raha mitononandro malagasy misy ny olona mitondra ny anarana zay tsy mitovy amin'ny akory tsy mendrika azy akory nefa manao dia nohony avy eo tonga ny fahasambahana sy zavatra tsy misy eo amin'ny fiainana dia gaga izy nahoana ny mahatonga an'izany ohatra ameko anareo olona anakiray zao atao hoe tsioro ny anarany dia natao hoe tsioro izy nefa ny amin'ny fiainana izy mbola miady mafy mbola oriory mbola sahirana amin'ny lafy mipetra miotra dia natao hoe tsioro dia tsorona aminareo toko fa tsy afaka mandroso mahitsy zany olona takan'izany satria efa tenenina meroa hoe tsy oro sady izy oro sady ka nahoana ary natao an'izany ary rehefa jerevana koa ny tononandro dia tsy mifanaraka aminy dia avy eo dia soloana mifanaraka amin'ny anaran'ny fiainany le izy a dia zay no andrindrana azy a sy anatotrasana ny fiainan'ny olona ary oako fantatrao fa raha fa misy fivana taka zany dia misy fivana tanteraka mihitsy eo amin'ny fiainana tsy fanompotsapy zany toko fa fanondrona fanondrona sy fanitsina ny lalana tokony izoran'ny olona eo amin'ny fiainana ka dia zay ka izay a no fanazavako ny isa lava zay hitanareo ary mbola mameriny aina satria fa nilazaiko ihany moa le tao amin'ny isa lava iny fa misy milaza hoe diso ny fanasana ny isa lava tsy diso mahitsy zao isa lava dia 20 andro ny ray volana araky ny isa malagasy nefa ny 20 andro dia misy ny ataony hoe andro miverina sy matiko velona ary io matiko velona sy andro velona io ndraindray lasa 2 andro ndraindray ray andro ray volana ndraindray telo andro ka noho zany a dia mitovy tsisy hafa amin'isa andro ny grégorien zay mitovy ihany 5 ny taona ray ka noho zany tompoko oka tsy ahotikodina oka tsy ilikely oka tsy atao tsinitsinina ny sotoavina malagasy fa zany no ahafahan'ny olona misotro amin'ny fiainana dia manaraka ny civilisation nanarana dia zay ka izay ara tompoko ny fanazavana sy fanambarana momban'ny almanaka momban'ny isa lava fa dia mirazo soa sy fahasalamana ary fambeazana antsika rehetra ho an'ny firenena raha be sa tao ny anarako